Vokatra roa lehibe no azon'ny Firaisan'ny Skotisma Malagasy nandritra ny fivoriana maneran-tany skotisma tany Egypte ny fahafito ambin'ny folo hatramin'ny fahatelo amby roapolo ny volana aogositra lasa teo. Voalohany handray fivoriambe iraisam-pirenena telo ny Firaisan'ny Skotisma Malagasy amin'ny taona 2025. Faharoa, teo amin'ny tantaran'ny skotisma malagasy, sambany no nankatoavin'ny skotisma maneran-tany ny tolo-kevitra avy amin'ny Firaisan'ny Skotisma Malagasy. Mitatitra ny Zaina Andrianina Razafindramaro sy Mamy Ravoavison. Ny 98 isan-jaton'ny mpizaika nandany ilay fehin-kevitra natolotry ny Firaisan'ny Skotisma Malagasy. Fandaharanasa novolavolain'ny Antily, Kiady sy Tilin'i Madagasikara, entina hampiroboroboana ny fiarahamonina milamina, mifandefitra, mihavana, mifanabe. ary koa hananganana ivon-toerana iraisam-pirenena ho fampiofanana momba ny fandriampahalemana eo anivon'ny skotisma. Be dia be izany ny atao hoe académie de guerre, ny académie militaire, fa ny zavatra tsapa dia tsy misy ny académie de la paix. Tsisy ny fianarana momba ny fandriampahalemana. Manana programa anankiray ny skoto maneran-tany atao hoe Messager pour la paix, iraka ho amin'ny fandriampahalemana. Dia ny skoto malagasy izany dia mba hitohizan'io programa io, mba hahafahana mampiditra ny fanampianarana ho amin'ny filaminana sy ny fandriampahalemana ho eo anivon'ny programam-panabeazan'ny skotisma, dia nanolotra an'ity résolution ity. Nandritra izany fotoana izany moa, ireo firenena ao anatin'ny ady rehetra nahatsapa hoe tsara ny fampidirana dian'ny fahazaza ny kolontsain'ny filaminana sy ny fandriampahalemana. Tapaka nandritra ny fivoriamben'ny skotisma maneran-tany ihany koa fa handray fivoriambe telo lehibe i Madagasikara amin'ny taona 2025. Iantsoana ny skoto rehetra eto Madagasikara io resaka fihaonambe rehetra rehetra ireo. Hotanterahana ao Nosy Be Hell-Ville ny 15 marsa 2025 ny Andro afrikanina ho an'ny skotisma, ny 17 hatramin'ny 19 aogositra 2025 ny fivoriamben'ny tanora afrikanina, ary ny 21 hatramin'ny 24 aogositra 2025 ny fivoriambe afrikanina ho an'ny skotisma. Hatao eto Antananarivo ireo fivoriambe roa ireo.